Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia faly tafahaona aminao indray amin'ity fandaharana mety ho toetry ny andro ity ary amin'ity anio ity. Mahakasika ny toetry ny andro kosa indray aloha raha ny misongadina amin'ny ankapobeny dia aty amin'ny ilany andrefan'ny nosy iny any atsimo andrefan'ny nosy no tena vangoa amin'ny ankapobeny ny orana raha toa ka ny hafanana kosa dia somary mihoa-papana amin'iny farany atsimon'ny nosy iny. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy tandrifin-drahona miserana kely aty amorontsiraky ny faritra Boeny sy ny faritra Melaky aty fa ny ankoatra izay dia fandimby ny rahona sy masoandro. Manjombonjombona ny ilan'Antsahan'Analamanga sy Vakinakaratra ny vao maraina fa ny ankoatra izay izany dia maina. Ho an'ny tolakandro kosa indray dia misy orana tandrifin-drahona aty amin'ny ilany andrefan'ny Nosy, mety harankotroka izy aty amin'ny Antanimelaky sy aty amin'ny Andrivazo aty. Misy tandrifin-drahona ihany koa ny ilany andrefan'ny Boeny sy Betsiboka, mahazo an'i Bongolava, ilany andrefan'ny Vakinakaratra sy Amoronmania Haute Matsiatra iny. Ahitana tandrifin-drahona miserana ihany koa aty amin'ny ilany andrefan'ny Ihorombe sy aty amin'ny farany avaratra atsinanan'ny faritra Atsimo Andrefana aty. Ny ankoatra izay izany aloha dia mifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mandrahondrahona hatrany aty amin'ny avaratra-atsinanan'ny Nosy, izany hoe Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Mahakasika ny tombatombana ho an'ny maripana ho an'ny rahampitso ary dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 31 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Mafampana ny andro, somary mihoa-pampana kosa ny hafanana aty atsimon'ny Nosy, tafakatra hatramin'ny 39 any amin'ny atitan'ny faritra Androy iny, any amin'ny Tsihombe any, 36 Taolagnaro, manodidina 37 ihany koa ny ambony indrindra aty amin'ny Sofia, izany hoe any Antsohihy ary Maevatanàna 36 degré celsius. Mahakasika ny toetry ny andro, ho an'ny alatsinainy kosa indray dia misy tandrifin-drahona hatrany aty amin'ny atitan'ny faritra Melaky sy ny tapany avaratry ny faritra Menabe. Mety harankotroka izany aty amin'ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana, ny ilany andrefan'ny ilany, ny ilany andrefan'ny Ihorombe sy aty amin'ny faritra Androy sy Anosy aty. Misy orana miatoato moa ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo iny ary ny faritra Sava. Ary dia tandrifin-drahona ny takariva ho an'ny manodidina ny Nosy Be sy ny morontsiraky ny faritra Sofia sy Diana iny. Ankoatra izay, fandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny alatsinainy dia manodidina ny 29 ka hatramin'ny 32. Mafana indrindra aty amin'ny afovoantany, mafampana hatrany ny andro ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 30 ka hatramin'ny 35, 32 ka hatramin'ny 36 any amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny, ny atsimon'ny Nosy hatrany aloha no tena mafana indrindra. 37 degré celsius any Ihosy any raha toa ka 36 kosa Morondava sy Antsohihy. Amarana ny toetry ny andro ho an'ny talata kosa indray dia misy tandrifin-drahona hatrany aty amin'ny atitanin'ny faritra Atsimo Andrefana Androy, ny faritra Anosy, mitatra kely aty amin'ny Atsimo Atsinanana aty ary ny morontsiraky ny faritra Melaky ihany koa sy aty amin'ny manodidina morontsiraky ny Sofia sy Diana aty dia misy tandrifin-drahona miserana. Ahitana orana malefaka morontsiraky ny Analanjirofo sy Ambatosoa, Sava ary ny faritra Atsinanana, ny ankoatra izay kosa dia mpandimby ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny talata manodidina ny 29 ka hatramin'ny 32 hatrany ny afovoantany, 31 ka hatramin'ny 34 morontsiraka atsinanana, manodidina ny 38 ny ambony indrindra any Morondava sy Antsohihy any. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.